Mampalailatra angataka ireny ary any tanana andrehitra ihany koa mba ho mailotra ao anatin'ny fitandremana samihafa eo amin'ny fiainana andavanandro. Izay ny mahakasika an'iny vanitsidika ny ministra ny fitsarana androany maraina dia ny faravohitra ireo delegasiona avy amin'ny OIM na ilay antsontsika hoe Organisation Internationale de Migration, izay araka izany ny fiara-miasa amin'ny governemanta malagasy amin'ny ady atao amin'ny fanondranana olona. Noraisin-dramatoana Elina Ramanantena Soa, ministra fitsarana, no mpitahiry ny fitomboka sepanjakana androany maraina teny Brown teny faravohitra. Ny delegasiona avy amin'ny OIM na ny Organisation Internationale de Migration izay nitarihan'ny talet jeneraly lefitra Laura Thompson. Nandritra izay fotoana izay no nanamariparitana ny fiaramiasan'ny tifika ambanana avy amin'ny firenena mikambana ity amin'ny governemanta malagasy. Vaky ny fionana ity moa izany dia nanamafy izy izany ny fahavonoana ny anampy an'i Madagasikara amin'ny ady atao amin'ity fanondranan'olona ity retraite des personnes izany. Efa misy vola moa izany efa mahatratra hoe atsasaky ny million de dollars iaentina hiasa amin'izany zavatra izany ary mariky ny fahavonoana indreo koa izany dia hanokatra birao eto Antananarivo izy ireo dia isolo tena maharitra izany ijanona eto Antananarivo dia afaka miara-miasa amin'ny fanjakana malagasy. Dia anisan'ny hoe tsongainy manokany moa izany ny tato amin'ny ministeran'ny fitsarana fa misy fiara-miasa bebe kokoa izany amin'ny izay ady atao amin'ny fanondranana olona izay. Apetraka eto Madagasikara arak'izany masoivohan'ny tifikambanana izay miadidy ny fifindramonina maneran-tany ity.